Ry havana malala, amin'ny tarehy ravoravo, nahazoana mandray anao indray, miara-mijery, hihainoantsika ny Tenin'Andriamanitra, ahafantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra, ary koa sakafom-panahy ho antsika. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata, 27 Mey 2025, Ibanjinantsika lohevitra manao hoe Mitari-dalana ny Fanahy Masina. Andeha ry havana hidera an'Andriamanitra isika. Niandry dia niandry an'i Jehovah aho, ka nitodika nitsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako. Dia nampakatra avy tao amin'ny lavaka fandringanana izy, eny tamin'ny fotaka mandrevo. Ary nampitoetra ny tongotro tao ambony vatolampy izy ka nampijoro ahy. Ary nanisy fiheram-baovao teo am-bavako izy, dia fiderana an'Andriamanitsika. Maro nahita sy hatahotra ary hatoky an'i Jehovah. Sambatra izay olona manao an'i Jehovah ho tokony, ka tsy mivily ho naman'ny mpiavonavona na mpivadika ho amin'ny lainga. Amena. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mampandray andraikitra anay Ianao, ka mendrika ho deraina, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay Ianao. Misaotra Anao izahay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka manavao anay Ianao ary mijoro ho vavolombelonao amin'izany koa. Midera sy mankalaza ary mivonà sy narinao masina izay Tompo ô! Ary dia mahatsiaro fa lehibe koa ary be ny fahadisoanay, koa mifona aminao. Mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay. Ahazoanay mampitombo ny finoanay fa mitari-dalana anay ny Fananao Masina. Mitenena àry Tompo ô, fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ry havana malala, mofonaina ho antsika amin'ity anio ity dia hitanao ao amin'ny bokin'ny Mpitsara. Mpitsara toko faha-11, ny andininy faha-29 ka hatramin'ny faha-32. Mivaky toy izao, amin'ny anaran'i Jesoa. Ary tonga tao amin'i Jeftà ny fanahin'i Jehovah, dia nandeha nitety an'i Gileada sy Manase izy. Ka dia nitety an'i Mizpa any Gileada koa izy ka niala tany Mizpa any Gileada, dia nandroso nankany amin'ny taranak'i Amona. Ary i Jefta nivoaha tamin'i Jehovah ka nanao hoe, Raha atolotrao eo an-tanako tokoa ny taranak'i Amona, dia ho an'i Jehovah izay mivoaka amin'ny varavaran'ny tranoko hitsena ahy, rehefa miverina soamantsara avy amin'ny taranak'i Amona aho, ary hateriko ho fanatitra hodorana izany. Dia nandeha Jefta nankany amin'ny taranak'i Amona hiady aminy, ary natolotr'i Jehovah eo an-tanany ireo. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana, amin'ilay Jesoa Kristy ilay efa nandresy ny fahafatesana. Mofonaina novakiana tamintsika teo ny Mpitsara toko faha-11 andininy 29 ka hatramin'ny 32, tantara milaza ny an'i Jeftà sy ny nandreseny ny Amonita. Izao no voamarika eto, Ny olona itoeran'ny fananan'Andriamanitra dia vonona handray andraikitra noho ny fitiavana ny tanindrazana. Vonona handray andraikitra noho ny fitiavana ny tanindrazana. Na dia noroahana azy Jefta, niala tao Gileada, ka nanaiky hiverina izy rehefa nitongavan'ny fanahin'i Jehovah. Izany fanahy izany no nitarika azy hitety ny tany satria niverina tao anatiny indray ny fitiavana ny fireneny. Izany nanekeny handray andraikitra hitarika ry Gileada indray, araka ny fiangaviany izay natao taminy. Porofon'izany, fahavononany handray andraikitra izany izay nasehony fony izy ireo hiady amin'ny taranak'i Amona, no zavatra nitranga eto. Ny fanahin'Andriamanitra dia mahatonga ny olona handray andraikitra noho ny fitiavana ny tanindrazana. Izany ry havana. Ny olona itoeran'ny fanahin'Andriamanitra ihany koa dia izao, Miatehitra amin'ny herin'Andriamanitra. Izany koa, miatehitra amin'ny herin'Andriamanitra. Teo anatrehan'izany fahavononan'i Jefta hifanandrana amin'ny taranak'i Amona izany, dia tsy niatehitra tamin'ny herin'ny tenany izy, raha nieritreritra handresy, fa nametraka ny fanantenany tamin'ny fanampian'Andriamanitra. Porofon'izany ny voady nataony tamin'ny Andriamanitra hoe, Raha atolotrao eo an-tanako tokoa ny taranak'i Amona. Izany hoe, ny tanan'Andriamanitra no nantenainy hiasa hanolotra ny fahavalo ho resy eo an-tanany, fa tsy ny tanjaky ny tafika izay novolavolainy. Zava-dehibe tokoa izany ry havana, ny fianteherana amin'Andriamanitra izany, satria raha misaraka amin'i Jesoa Tompon'ny fahefana sy ny heriny isika dia tsy mahefa na inona na inona. Izy no afaka mampandresy antsika ary na ny fahafatesana aza dia efa noreseny. Raiso izany ry havana, torohevitra ho anao ho fandresena ho anao koa. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa ny olona itoeran'ny fananao Andriamanitra dia vonona handray andraikitra noho ny fitiavana ny tanindrazana. Ka izao, mietehitra tanteraka amin'ny herinao Andriamanitra. Vavaka aminao izay amin'ny asa nomenao anay, hivelomanay. Ianao no anavaonay hatrany ny fandraisana ny mpiara-miasa. Tompo ô, meo asa ireo mitady izany. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Ianao Jesoa Kristy no hiasa amin'izy ireny mihazo fanasitranana, mihazo fanantenana. Tohano koa ny asa fitsaboana. Tolo-tsaina hendry amin'ireo mpitsabo. Fanafody hohanina. Atanjao ireo azony manjo. Ampio ireo marefo zokiolona sy sahirana. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampaherezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izahay, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay, no angatahanay izany. Miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Andriamanitry ny fiadanana anie hamasina anareo samy ho tanteraka. Koa karovina avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo. Ho tanteraka ka tsy hanan-tsiny amin'ny fiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mahatoky izay miantso anareo, sady Izy ihany no hanefa izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.